Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano mpanaraka ny televiziona malagasy amin'ity anio faha-21n'ny volana jolay 2016 ity. Ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika, andian-drahona sisa navelan'ny cyclone tropical Abela raha ho amin'iny ilany andrefan'ny nosy iny, ary izay matanjaka kosa raha ho an'ny ilany atsinanan'ny nosy manontolo. Araka izany, raha ny toetry ny andro rahampitso maraina dia ahitana orana malefaka amin'iny tapany atsimon'ny faritra Sava, ny faritra Analanjirofo, ny faritra Atsinanana. Ahitana orana tandrifin-drahona kosa ao amin'iny faritr'i Melaky mahazo an'i Bongolava iny. Andrahona ny andro raha ho an'ny faritr'i Menabe sy ny ampovoan-tany ary ahitana zavon-tany raha ho an'ny faritra Atsimo. Ny tolakandro kosa dia mbola mitsotra hatrany ny orana malefaka raha ao amin'iny faritr'i Sava, Analanjirofo sy Atsinanana iny. Ahitana orana tandrifin-drahona hatrany raha ho an'ny faritr'i Sofia sy Boeny ary faritra Melaky. Andrahona ny andro, saika andrahona ny andro amin'ny faritra sisa, afa-tsy amin'iny tendrony avaratry ny Nosy sy amin'iny Morondava iny. Ny maripana voavinavina ho an'ny ambany indrindra dia 10 degré celsius ho an'i Vakinakaratra, 13 ka hatramin'ny 14 raha ho an'ny ampovoan-tany ary mbola ahitana 13 degré celsius koa raha ho an'ny Toliara, manodidina ny 17 ka hatramin'ny 22 raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Ny maripana ambony indrindra voavinavina dia amin'iny tendrony avaratry ny Nosy sy amin'iny faritr'i Morondava iny, 32 degré celsius. Manodidina ny 20 ka hatramin'ny 24 kosa raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 25, 24 raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Toetry ny andro ho an'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara, hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny Paris, Milan ary Nairobi. Hibaliaka kosa ny masoandro raha ho an'ny Johannesburg sy Bangkok. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia ahitana orana tandrifin-drahona any Port Louis, Comores, ary ankotroka kosa izany raha ho an'ny Saint Denis. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny Seychelles. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao amin'ity anio ity. Manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.